Am-pifaliana ry havana malala no tafahoana toy izao indray noho ny fitiavan'Andriamanitra antsika ka zontsika miaina, zontsika mifampizara, hamaky ny mofon'aina ihany koa ary indray sakafom-panahy tsara ho amin'izany ho an'ny fanahintsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika hanafahana antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Alarobia valo mey 2024, Ibanjinantsika ny lohateny vaovao, lohateny manao hoe Mampahery ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko nihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fihena maro aho Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambonin'ny lanitra Ianao Andriamanitro ô, ary aoka ety ambonin'ny tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra miasa mahery Ianao, satria Andriamanitra te hamonjy izao tontolo izao. Tsapanay izany. Koa dia midera Anao izahay, mankalaza, manome voninahitra ny anaranao masina, ary dia mahatsiaro ny tenanay koa izay Tompo manoloana izany fahamasinanao izany fa tsy tanteraka. Koa manatona Anao am-panetren-tena izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino ny mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao, hitondra hery, fanasitranana ho anay koa. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay, nanaovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny fonaina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Mika. Mika toko fahatelo, ny andininy fahadimy ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Izao no lazain'i Jehovah ny amin'ny mpaminany izay nampaniasian'ny oloko, dia ireo izay manaikitra amin'ny nifiny nefa mitory fiadanana, ary izay tsy manisy hanina eo am-bavany kosa dia iantsoany hanaovana ady masina. Koa izany ny hisian'ny alina aminareo ka tsy hisy fahitana, ary ny maizina aminareo ka tsy hisy fankatovana. Fa hilentika tsy hanazava ny mpaminany ny masoandro, ary ho maizina aminy ny andro. Dia ho menatra ny mpahita, ary hangahy ihany mpanao fankatovana. Eny, hitapi-bava avokoa izy rehetra, satria tsy misy valiny avy amin'Andriamanitra. Fa izaho kosa dia feno hery, dia ny Fanahin'i Jehovah, mbamin'ny rariny sy ny faherezana, mba hanambara an'i Jakoba ny helony, sy amin'i Israely ny fahotany. Masìna ianareo, menoa izao, ry loholon'ny taranak'i Jakoba, sy ry mpanapaka ny taranak'Israely, dia ianareo izay manao ny rariny ho fahavetavetana sy mamadika ny hitsiny rehetra, dia izay nanangana an'i Ziona amin'ny fandatsaha-drà sy Jerosalema amin'ny faharatsiana. Ny mpifehy ny tsara ahazoana kolikoly, ary ny mpisorona mampianatra ahazoana karama, ary ny mpaminany manao fankatovana ahazoany vola, nefa Jehovah mbola ikinany ihany hoe, Tsy ato amintsika va Jehovah? Tsy hisy loza anjehantsika. Koa dia asaina toy ny tanimboly Ziona noho ny nataonareo, ary Jerosalema ho tonga korotam-bato, ary ny tendrombohitra misy ny trano dia tonga toy ny havoana mifono ala. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, hitombo aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy amin'ny faharenesanao ny mofon'aina isan'andro. Ny mofon'aina ho an'ny tamintsika teo ry havana, ny bokin'i Mika toko fahatelo andininy fahadimy ka hatramin'ny 12 dia milaza indrindra ny olona iasany fanahin'Andriamanitra. Mahery vaika sy miavaka ny hafatra nentin'ny mpaminany Mika. Feno hery hilaza ny hafatr'Andriamanitra. Feno hery hilaza ny hafatr'Andriamanitra. Nanjaka ny tsy fahamarinana sy ny kolikoly tamin'ny andron'i Mika. Olom-bitsy no nanao ampihimamba ny harena. Teo anatrehan'izany dia nampitondra hafatra amin'i Mika mpaminany Andriamanitra mba hananatra azy ireo. Hoy ny teny, Fa izao kosa dia feno hery. Hoy ny andininy fahavalo. Tsy midoka tena akory ny mpaminany raha milaza izany, fa hita eo amin'ny asany ny vokatry ny fanahy. Ka nanafahany, nananatra sy nanitsy izay tsy mety teo amin'ny fireneny. Indrindra fa ireo olona ambony izay manana fahefana hifehy ny vahoaka. Rehefa ny fananan'Andriamanitra mitoetra sy monina ao amin'ny olona dia hanana hery izy ary hanana fahasahiana koa hanambara izay rehetra ampanaovin'Andriamanitra azy. Ry havana malala, ny olona isan'ny fananan'Andriamanitra koa dia izao, tsy miolakolaka rehefa miteny. Tsy miolakolaka rehefa miteny. Tondroina mazava tsara ny olona iantefan'ny hafatra sy ny zava-dratsy fanaony avy. Isan'izany ny mpaminany izay mamitaka vahoaka. Raha misy mamehy azy dia hitoriany fiadanana, fa izay tsy mamehy kosa dia hananganany ady. Ny andininy fahadimy. Ny loholon'i Israely sy ny mpanapaka izay mamadika ny marina sy ny rariny amin'ny fitiavan-karena maloto sady mangoron-karena amin'ny fandatsahan-dra. Ny mpitsara izay mpanao kolikoly ka mampahory ny mahantra. Ny mpisorona lasa toy ny mpikarama. Ny mpaminany tia vola. Ambara Mika mpaminany mazava tsara koa ny lozan-joa sy famaizan'Andriamanitra vokatr'izao faharatsiana sy fahalovana izao. Mampahatsiaro an'i Jesoa Kristy izany ry havana. Mahitsy fiteny rehefa mananatra ny mpanota mba hanehoana ny fahamasinan'Andriamanitra sy ny fitiavany. Ianao koa, ambarao ny tenin'Andriamanitra. Hiasa mahery anao ny fanan'Andriamanitra ahafahanao mijoro ho vavolombelony amin'ny zavatra rehetra. Dia ho Azy irery ny voninahitra Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza amin'ny olona iasan'ny Fanahinao Andriamanitra, izay feno hery hilaza ny hafatr'Andriamanitra sy tsy miolakolaka rehefa miteny. Mivavaka aminao ary izahay hahay hametraka izao asa fitona filazantsara fitiavana anay izao sy ny hazakazaka masina tanterahan'ny Fiangonana, ka hitahianao ireo tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka any amin'ny filohan'ny fjkm sy ireo birao mpiandraikitra foibe, ireo mpiandraikitra foibe, ireo mpiasa ombonana, ny president synodaly, ny fitandremana misy ny mpitandrina sy ny mpino isam-batan'olona rehetra, eny izay mitory ny filazantsara anao. Omenao hery, omenao fahasalamana, finoana matanjaka, ahaizana mijoro ho vavolombelonao ary hanaraka ny tolo-tsaina avy amin'ny Fananao Masina ho enti-manatanteraka ny vinan'ny Fiangonanao. Ka hanana fahatokiana sy hahifampitsinjo amin'izay atao, hiseho ny voninahitrao Andriamanitra, ny amin'ny fanekenao hamonjy izao tontolo izao amin'i Jesoa Kristy. Vavaka aminao izay Jesoa, vonjeo ny firenenay, mesaha no Fanahy Masina eto Madagasikara, hisian'ny fankatiavana, hisian'ny fahatsarana rehetra koa. Sitrano Tompo ireo marary, koa omenao fanantenana. Tohano ny asa fitsaboana, ampaherezinao ireo azon'ny manjo, ary vonjeo ny marefo zokiolona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatrinay koa ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza miherikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao tanan-kavana amin'ny fahamarinako aho. Ho Jehovah Andriamanitrao. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.